Endrey ny hamamy ny teninao. Izany lohahevitra mahafinaritra izany no anasako anao mba hiaraka eto hatramin'ny farany. Amin'ny fo feno hafaliana no hiatranoko aminao, hiarahako aminao indray amin'ity androany ity. Tafaraka indray isika noho ny fitahian'ny Tompo, noho ny fahasoavany. Tononina mandrakariva ho aminao sy ny ankohonanao ny fiadanan'ny Tompo. Andeha hiaraka hivavaka ary isika ankehitriny raha hanomboka izao dinika izao. Andriamanitra Ray be fitiavana ô, misaotra indrindra tamin'ny fitantananao anay tamin'ny lasa rehetra ka nahatratra izao fotoana sarobidy izao indray izahay. Mitahia anay ary aoka mba ho vita fihavanana aminao ny tsirairay avy. Ka raha handinika ny teninao indray izahay, dia irinay ilay fanahin'ny fahazavana, ny Fanahinao Masina, mba hampitoerina ao am-ponay, hanenika ny fonay tsirairay avy, ka na aiza na aiza misy anay dia samy ho tsapanay fa eo ianao, ka hampianatra ny sitraponao eo amin'ny fiainanay. Tononina izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Isaia toko fahadimy amby dimampolo ka ny andininy faha-iraika ambinifolo, ilay andininy atao tadidina. Dia ho tahaka izany ny teny izay aloaky ny vavako. Tsy hiverina amiko foana izy raha tsy efa natanteraka izay sitrako ary ambinina amin'izay ampandehanako azy. Izany ilay andininy natao tadidina. Endrey izany hamamy ny teninao. Mino aho fa efa samy nanandrana izany hamamy ny tenin'Andriamanitra izany isika. Hamafisintsika androany izany. Rehefa ao anaty fahoriana ianao ka mandray ny tenin'Andriamanitra dia henonao izany hamamy ny tenin'Andriamanitra. Rehefa ao anatina fizaham-toetra ianao ka mandray ny tenin'Andriamanitra dia renao izany hakanton'ny tenin'Andriamanitra. Iriko indrindra mba ho tsapanao izany hamamin'ny tenin'Andriamanitra izany. Izao no fanambarana nambaran'i Davida amin'ny Salamo fa 119. Salamo fa 119 ka ny andininy fa 103. sy ny andininy fahefatra 100. Hoy izy hoe, Endrey ny hamamin'ny teninao raha andramako, mihoatra noho ny tantely ato am-bavako aza. Ny didinao no nahazoako fahalalana, izany no ankahalako ny lalam-pitaka rehetra. Manao sary an'ohatra maneho sary an'ohatra mahafinaritra ny mpanao salamo eto. Hoy izy hoe, Tahaka ny mihoatra noho ny tantely ao am-bavako, mamy ny tantely. Manana ny fahamamiana ny tantely. Kanefa dia nilaza ny mpanao salamo fa mihoatra noho ny tantely ny hamamin'izany tenin'Andriamanitra izany. Tsapanao ve izany? Tsapako ve izany? Izao koa voalazan'i Jeremia. Jeremia toko fahadimy ambinifolo. Jeremia toko fahadimy ambinifolo ka ny andininy fahenina ambinifolo. Jeremia toko fahadimy ambinifolo ka ny andininy fahenina ambinifolo manao hoe, Hitako ny teninao ka nohaniko. Ary ny teninao no fifaliako sy firavoravoan'ny foko. Ary mpiara-midinika namana, maro no efa nanandrana nihinana ny tenin'Andriamanitra ka nahatsapa izany hamamiana izany. Izao no voalaza eo amin'ny Salamo faha 119, iverenantsika. Inona no tiany lazaina hoe ny didinao no azoko fahalalana amin'ny Salamo faha 119 ka ny andininy faha 104, manao hoe, Ny didinao no nahazahoako fahalalana, izany no nahankahalako ny lalam-pitaka rehetra. Ry mpiara-midinika namana, inona no tian'ny mpanoratra lazaina? Eny e, mamy ho an'ny fanahintsika ny Tenin'Andriamanitra, ary tsy misy tahaka azy azo atolotra izao tontolo izao misy antsika. Ny Tenin'Andriamanitra tokoa mantsy no fanasitranana ho an'ny fanahy. Izy no manova ny toetra. Ary rariny loatra ny mpanao salamo raha hiteny manao hoe, Ny didinao no nahazahoako fahalalana. Maromaro izany. Raha nisy fotoana nialanao lavitra an'Andriamanitra, dia mandoleka sokafo ny teniny. Ary misotroa, mihinàna ilay teny fa azo fahafaham-po, azo aina ianao androany. Manasa anao ary manokatra ao amin'ny Isaia toko faha 55. Isaia toko faha 55 ka ny andininy voalohany izy io ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo tsy hovakintsika izy io. Fa ny sora-mandro mba tiako tsaintsaintsika hoe fiantsoana ny olona rehetra handray ny fahasoavan'Andriamanitra. Fiantsoana ny olona rehetra handray ny fahasoavan'Andriamanitra. Mahafinaritra le teny ao. Zao no voalaza anisan'ny teny anankiray izay tiako mba vakiana aminao. Andininy fahenina. Mitadiava an'i Jehovah dia mbola hita izy. Miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Andininy fahavalo. Fa ny fihevitro tsy fihevitrareo, ny lalanareo kosa tsy mba lalako, hoy Jehovah. Andininy fahafolo sy faha-11. Ho toy ny ranonorana sy ny oram-panala milatsaka avy amin'ny lanitra, ka tsy miverina izy raha tsy efa mahavonto ny tany ka mampaniry sy mampavokatra azy, mba hahatonga voa ho an'ny mpamafy sy hanina ho an'ny mpihinana. Dia ho tahaka an'izany ny teny izay aloaky ny vavako. Tsy hiverina amiko foana izy raha tsy efa natanteraka izay sitrako ary ambinina amin'izay ampandehanako azy. Ry mpiara-midinika namana, mahafinaritra ny fanambaran'ny tenin'Andriamanitra. Tsy hiverina amin'Andriamanitra ilay teny mamy raha tsy efa nahasoa anao. Mino aho fa efa nandray izany fahasoavana nomen'ny Tompo avy amin'ny teniny izany ianao. Indreto ary misy fanontaniana vetivety. Inona no omen'ny Tompo ho an'izay manatona azy mba hohaniny ao amin'ny teniny? Faharoa, inona no fanasana alefan'Andriamanitra aminao amin'ity andininy ity? Ary inona ny fihaikana apetrany? Ary inona ny teny fikasana omen'ny Soratra Masina anao amin'izany teny izany? Ny antso alefany dia izao hoe, Mitadiava an'i Jehovah dieny mbola hita izy. Mitadiava an'i Jehovah dieny mbola hita izy. Endrey izany hamamy ny tenin'Andriamanitra. Mahafinaritra ry havana malala isany, ry mpiara-midinika namana isany. ny hamamy ny tenin'Andriamanitra, ny hankanto ny tenin'Andriamanitra, ka anasako anao mba hiara-hihinana izany isan'andro isan'andro isika amin'izao androm-piainantsika izao. Manasa anao ary anie mba hamaky ny Salamo fa 119 ka ny andininy fa 15 sy fa 16. Ny lalàn'ny teny vavolombelonao no ifaliako, tahaka ny ifaliako amin'ny harena rehetra. Ny didinao no saintsainiko ary hodinihiko ny lalanao. Eo amin'ny andininy faha-47 sy faha-48. Ary hiravoravo amin'ny didinao aho satria tiako ireny. Asandratro ny tanako amin'ny didinao satria tiako ireny. Ho saintsainiko ny didinao. Ny tenin'Andriamanitra moa no lazain'ny mpanao salamo amin'izany rehetrarehetra izany. Amin'ny andininy faha-97. Endrey ny fitiavako ny lalanao. Fisaintsainako mandrakariva izany. Ao amin'ny andininy faha-127. Izany no itiavako ny didinao mihoatra noho ny volamena, eny, ho te, noho ny tena volamena aza. Sarobidy ny tenin'Andriamanitra. Dia nahatonga ny teny manao hoe, Endrey ny hamamy ny teninao. Ny faniriako indrindra, ny tenin'Andriamanitra izay sokafana isan'andro isan'andro amin'ny tokantrano misy anao, eo amin'ny toerana izay misy anao, dia hitondra hamamiana, hitondra firavoravoana, hitondra fifaliana ho an'ny tsirairay avy. Ny Tompo anie homba anao, hitantana anao amin'izao anio izao. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny amin'ny teninao. Irinay ahy androany mba samy hahatsapa izany hamamy ny teninao izany izahay, ka ho fifaliana ho anay ny manana izany, mihinana izany amin'ny fotoana rehetra. dia mitahia anay, aza mafoina masaraka anay. Anaran'i Jesosy, Amen.